ny fotoana hamananao aminay tompo mba azonay mandeha araka ny sitraponao manompo anao arak'izay efa niantsoanao anay ary maneho ny fotonay mba aretanay hatramin'ny farany handresanay miaraka amin'ny Jesy Kristy. Mitenena tompo miainanao ny fiangonanao. Amen. Exodosy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahavalo hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo no isy niafaky ny tompoanao ny fiangonana malaky akatsika andoha hevitra hoe hero antsika ny vavaka. Ity texte ity dia mitantarantsika ny nanafia ny Amalekita ny zanak'Israely tao Refidim rehefa nivoaka avy tany Egyptisy tarihan'i Mosesy araka ny planin'Andriamanitra. Manoloana izany fahavalo izany dia nanome baiko amin'ny Josua i Mosesy hanantona ireo lehilahy matanjaka mba hiady amin'izany fahavalo izany. Fa ny tena mampiavaka ny tantara ity nandritra izany ady izany dia niakatra tany tendrombohitra i Mosesy sy Aron ary ora mba hivavaka hitondra mapaka izany ady izany ka nanatatra ambony tanany izay misy ny tenin'Andriamanitra. Novakena tamintsika teo fa rehefa afaka nanatatra ny tanan'izy ilay tena ambony Mosesy dia nandresy ny Israely. Fa rehefa reraka kosa izy ka nidina ny tanany dia mandresy ny fahavalo na ny Amalekita. Ary teo indrindra no mahatonga ny Arona sy Ora nanoana ny tanany amin'ny avisy amin'ny havanana mba hahatonga azy haritra. Dia nambarany tenatena fa tontolo ny andro mandrapahampiletiky ny masono no nanaovan'izy rehefa izany fantatsika ny faran'ny tantara nandresy ny Amalekita ny Israely. Inona ny lesona tsara raisitsika avy amin'izany? Lesona voalohany, hero antsika ny vavaka satria midina miady ho antsika Andriamanitra rehefa mivavaka isika. Midina miady ho antsika Andriamanitra rehefa mivavaka isika. Iza moa ireto Amalekita ireto? Taranaky Esau lay zokon'ny Jakoba. Esau lay nifofonian'ny Jakoba zany rehefa lasa n'ity zanany ity nitsodrany Isaka ray Israela. Ny Amalekita zany dia reo zay monina tao avaraka fonanan'ny Sinaiky. Izy ireo dia tena voaka masika satria zay rehetra mifamezivezy ao dia nitafiry sy nirobaina foana tsy mifidy araka ny nambaran'ny Mosesy any aza avy aty aoriana no nanafiry ny zanak'Israely. Ka reo olona efa reraka niantoka ny zazanao vehivavy izany no naseny aloha avy aty aoriana mahavarina izany zavatra izany. Ny tena marina mijoro fahavalon'Andriamanitra mihitsy ny Amalekita. Satria nahoana? Fantany tsara vahoaka voafidin'Andriamanitra ny Israely fa mbola mitafiany any. Ary ny fanaka izay hoentina manao ny fampivavahana amin'Andriamanitra mihitsy aza no saika orobainy. Inona ny dikan'izany rehefa? Efa fanahy ratsy, efa fanana ny Satana no manaiky azy ireo. Izany hoe diara-panahy izao hatrehan'ny Israely izao. Iza moa ny Israely? Ny fiangonana izany izao sy anao. Fa zao raha voanatsiary ny vavaka i Mosesy, i Arona sy Ora dia fasivoka tamin'ny folo dia bako ny fon'Andriamanitra, nidin'Andriamanitra, namavavaka Andriamanitra nandresy ny Israely. Ka natonga n'Andriamanitra amin'ny andininy faefatra ambin'ny folo milaza mihitsy hoe sorata ao anaty boky zao tantara zao sy zao fahalesany zao Mosesy mba ho hitantaraka amin'ny fandivy. Fa na iza mahatsiaro n'Andriamanitra amin'ny ady mitolona babaka tsy ataon'Andriamanitra tsinotsinona fa ambomba azy izy.
inona ny fampiarana ao antsika ara-panamo atrentsika amin'ny mahafiangonana sy amin'ny kristianantsika ady amin'ny sakany zany riavana ary miantso anao aza miady rery amin'ny sakana izany fa potika ao anao atsoy amin'ny alalan'ny vavaka andriamanitra tsy misy olona maresan'ny sakana amin'ny herin'ny tenany fampiazana fa ny nofo tsy mariny fa aza metehitra amin'ny fahaizana izay mety efa haizatranao fotsiny mety hoe ianao hoe asa efa fanampatra amin'izay fangano misy tompony ampitso ary ny mainkomamy ihany no mampiandrana matetika asa metehitra amin'izay fahalalana fotsiny fa ny olona koa mety mivadika mahazo tondram-bavaka izay ataonao rehetra apetra-maro ny tompo izay kasainao sy ny adina rehetra dia ho hitanao izany fahamarin'Andriamanitra matoky fa raha olon'ny finoanan'Andriamanitra ianao izay mikasika anao dia mikasika ny anak'Andriamason'Andriamanitra ka mahasarika azy inona ny lesona faharoa hero antsika ny vavaka satria tena hery lehibe ho antsika izany hoe misy mitondram-bavaka misy mitondram-bavaka raha mijery mamaky amin'ny tantaraka tamintsika dia mety hiazakazaka hoe nandresy ny Israely noho ny amin'ilay tena mahagaga ny Mosesy andeny ny faraky ambin'ny folo ka tamin'ny fahatelo ambin'ny folo tsia tsy noho ny amin'ilay tena ilay tena sy ilay tanana nasaraka dia fomba ivelany anehoana ny vavaka sy ny fekenana amin'Andriamanitra kaka ny liturjia ataontsika ao anaty vanim-potoana fitaovana ihany ilay tena fa ny finoana izy ireo ny fomban'Andriamanitra Andriamanitra mahavavaka ka natonga aza marara ny vavaka mahato mandrakarivan'ny andro izay ilay tena antony fampiasaina izay ilay hery lehibe ho an'ny miaramieran'Israely izay miatrika ny vavaka zany manao mafisina ny hoe hery lehibe ho antsika izany hoe misy mitondram-bavaka izany ary izy koa no mitondram-bavaka antsika voalohany Jesosy Kristy tompoko no mitondram-bavaka antsika voalohany la efa mitondra ny hery rehetra tetỳ an-tany la efa mitoetra ny voninahitra eo tavanan'ankehitriny tsarozy vavaka isan'andro isan'ora isan'ny minitra isan-tsekoly izy tsaroko eto ramatoa Monique renim-pianakaviana kristiana algériana izy nijoro vavolombelona ny amin'ny hoe Andriamanitra miainy vavaka Andriamanitra mamavaka nahoana nananjanaka lala tsy na hoe Augustin izy tena nolona tao anatin'ny ditra ity zananlahy ity nandritra ny fahakamparana na ny fianakaviana izay efa kivy fa Monique reniny kosa tsy nitsaratra ny vavaka ho azy niaratra n'izany ditran'izany nitaiza izay hatrany tamin'ny fitiavana ena nefa niova fo ihany Augustin ary no mivavaka tombeny dia tonga pretre tonga évêque niasa ny maha évêque azy tany Congo Algérie tany taonjato fahadimy tany ary rehereny fiangonana fanafika be teo amin'ny tantarany fiangonana izy ry havana aza reraka ny mitondram-bavaka ny ankohonanao fa tsy misy fiainam-panahy mandeha ho azy zany efa namboraka tamintsika ny tompo fa sakana ozy dia mierina tahaka ny lihoana mitady izay araka mila mitondram-bavaka tsika tsy mahavaolana ny mitaraina fotsiny fa maditra ny vadika maditra ny zanaka ny fanontaniana toy ny apetraka voalohany efa mba mitondram-bavaka ho azy tokoa ve ny felao tena efa mba mifamitondram-bavaka tokoa ve isika ao an-trano fa tsy mamitaka atsika ny tenin'Andriamanitra ny fiasan'ny vavaka ny marina dia mahery indrindra ary mahavandy fatorany sakany zany izany ilazana hoe ny vavaka ny olontsika voalohany ary tsaroko fa ny vavaka koa manova zavatra angamba misy tapaka tokony efa nanjoanao
no miditra ny fonao fa nohony ny fifonana sy fangatahana natao amin'ny dada sy ny anao dia namindra fotampan'Andriamanitra. Angamba tsy mampiky efa tokony miaraka tamina na voanao mafy dia mafy fa nohony ny fifonana sy fangatahana natao ny vatana dia mbola miara-nenina aminao Andriamanitra manova zavatra fa marina dia ho tantara sy fatrapasana zany raha tsy anambara fa tsy nitantara tao Ninivea ko aza reraka ny fampitondram-bavaka isika. Fahatelo sady farany hero antsika ny vavaka satria ny vavaka marina mitondra ny fampiavana. Ny vavaka marina mitondra any amin'ny fampiavana. Haitsika tsara ny tantara ny Esau sy Jakoba araka namara teo hoe taran'ny Esau ireto amalekita ireto. Lasa ny Jakoba izay zandriny nitsodrano ho an'i Esau. Ka nanomboka teo dia nifofony ny an'i Jakoba Esau. Esau lasa taty amin'ny tanin'ny Araba. Jakoba kosa lasa taty amin'ny tanin'ny Jiosy sy ny Kristiana. Dia managaka fahatrano zany andro zany. Eko manaka ankehitriny dia nifandrafy ny tarahana ankizy-vavy. Dia mampieritreritra no mahita ny fifandrafiana eo amin'ny Israeliana sy ny Palestiniana mandaka androany. Eo amin'ny Silamo sasany sy ny Kristiana mandaka androany. Eo amin'ny Amerikana sy ny Europeana amin'ny firenena Arabo maromaro. Zao anefa ny Jakoba. Esau sy Jakoba efa nifanatona sy nifanena. Vakio Genesis toko fahatelo amby telopolo ahitana an'izany tantara zany. Efa nangataka fihaonana tamin'ny Esau zokony Jakoba. Ary efa niloako ny Jakoba ambavaka maharitra ny amboza. Efa niomana ny ambozy ampanahy. Inona tokoa no mitrano? Efa tonga ilay andro fihaonana. Na vitana ny toalika dia oratrehan'ny Esau zokony Jakoba. Esau kosa rehefa nahita an'izany dia nisakambina mafy any Jakoba zany. Dia samy lasaka ny maso izy raharaha ka nifamihana maratra. Nanomboka teo tsy nisy tebotebo na fankalana intsony. Nafinaritra ny fifandraisana na dia samy nanana ny lalana azy. Ao iaho manfanao mahagaga ny taranaka ty aoriana tsy mahay mifanatona sy mifampiana. Riavana, mety efa nisy fifandirana eo amin'ny ray aman-dreninao sy ny ray aman-dreny hafa izay mahakasika anao. Aza manaky hanaraka izany lalan-diso tsy mampianana izany. Mataranaka kristianina ho eto ambavaka ny fifandraisana rehetra indrindra ny fiainaka ny rehetra. Mahaiza ny fanatona sy ny famina. Tsy laozan'izay olona manahirana manodidina antsika. Misy foana ny olona miana sy terana izy raha tsy haiko. Mba handramo izany hoe ho eto ambavaka na olona manahirana. Dia ho hitanao mba hisy zava-manahirana tanterahana Andriamanitra. Mety efa mangatsika angamba ny fifandraisana mivady na ny miraitako mba handramo izany hoe ho entina mavaka izy. Angatahon'Andriamanitra izany hoe hitarika anareo ifampivavaka ifanatona sy famina. Riavana, ero antsika ny vavaka satria miazo n'Andriamanitra hiaro antsika isika rehefa mivavaka. Ero antsika ny vavaka satria tena elo eo antsika izany hoe misy mitondra vavaka. Ero antsika ny vavaka satria ny vavaka marina mitondra mifampiavana. Mahireza mivavaka sy mifampitondram-bavaka dia ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra.